Naiza misy anao dia arabaina indray ianao manaraka ity fandarana ity arana amin'ny bet 261 mily izay fa salama tsara ianareo androantsika iresaka ny récapitulation na feny kely mikasika ny reo lalaoan'ny CAN teo aloha teo. Resaka ihany koa ireo programme manaraka iza no match manaraka ina vaovao amin'ity Coupe d'Afrique des Nations zay tanterahana ny Cameroun ity ary tsy adino akory ireo ligue any Europany ny FC Barcelone sy ireo club maromaro afakoa. Riantso miaraka aminareo amin'ity androany ity andeha losa taritsika amin'ny fanomezana ny valiny 450 omaly latsinainy tamin'ny fitoro ariva nahitantsika ny tarehy marika 3-8 ary 9-7. Raha ny 535 kosa dia ny ray 3-5 ary ny raiky amby 20. Ny kegnyotsika ho an'ny 450 dia 20 tapitrisa ariary raha toa ka miakatra tsy mitsahatra kosa ny 535 mandrapahamakina azy ankehitriny izy raha efa mitentina impulsive sy enarizy fito alina sy efatretsy ary 7 tapitrisa ariary. Ny PMU Bet ny Bet 261 dia manolotra antsika Grand Prix d'Amérique Race Legend Race miala 3 janoary 2024 avy zao milalova miaraka amin'ny PMU Bet ny Bet 261 mahery ny 13 miliara ariary be zao no hozarainy ho an'izay mahita ireo soavaly 10 milahatra. Grand Prix d'Amérique Race Legend Race PMU Bet ny tombony lehibe indrindra. Bet 261 mahazo sambatrery sambatrery sambatra izy sambatrery mahazo sambatrery. Tamin'ny farany herinandro lasa teo dia nisy nahazo gros gain 222 millions d'ariary tamin'ny resaka PMU. Izy ity dia miakatra hatrany eny miakatra ny rano miakatra ny vidim-piainana fa miakatra ihany koa ny gros gain. Irinay mba hitotonany aminareo zany fiakarany gros gain izany fa tsy ny rano ihany akory. Dia ny PMU atsika rapitso iarahantsika any amin'ny 15 sumer divany any amboarany Henri et Stable. Eo ambony atele mirefy 10.7 metatra 10.0 nisan'ny mpandray anjara ary arahantsika amin'ny 4 ora latsaka 10 minitra eto Madagasikara. Okavina hitanareo ny fefy ary ireto any andindiny mikasika ireo jokena ny mpitondra soavaly. Base raisitsika 14 le belé 13 inch. Et bien, non, belle chance à Koussa, ni 9 Cinglan, 3 Guelpa, Arni 6 Jean-François Séné. Outsider Sarzarewa, ni 2 Vanécote, 4 Sorel, Arni 11 Martens. Et bien, non, Soval Betoum, Metsi, Otchakoussa, ni 10 Laurent Gou, 1 Guillaume Lemoine, Arni 12 Mortaigne. Matetika moa dia favoria dia heverinao tafiditra anatin'ny quintet pa hatrany azo atokisana zany dikan'izany ny hevitray dia ny 13 inch 5 Vercris ary ny 14 le belé. Apitsika ny coup de cœur avy any amin'ny 15 brillant. Eto amin'izay zany le tena mihina miketrika tsara satria mamantatra ireo 10 tonga voalohany dia ny heverinay dia ny 13 5 14 9 ary ny 3. Ny Bet 261 dia manolotra antsika ny CAN 2021 manomboka ny 7 janoary ka hatramin'ny 4 febroary 2024 milalova miaraka amin'ny Sport Bet ny Bet 261 amin'ny ireo lalao rehetra mandritra ny CAN 2021. Azadinona ary manomboka ny 7 volana janoary ka hatramin'ny 4 volana febroary 2024 ny CAN 2021. Bet 261 sambatrery sambatra izy sambatrery mahazo sambatrery. Railoza roa tambo telo fanao ny azy mahagaga fa ity CAN 2024 ity nisy zavatra tsy napoizina maro dia maro tamin'ny match ny Côte d'Ivoire zao dia rehefa naratra ilay mpiantsady dia ilay défenseur anankiray no lasa nisalotra ny akanjo ary niandry ny tsadoby nanao goal dia toraka izay mihitsy nahazo ny Comore satria dia 12 be izao ny fantatra fa positif izy ireo
ary tsy afaka ny lalao ilay mpilalao izay tokony iandry tsadoby ireo mpilalao mpianatra be rehetra tsy afaka ny lalao kanefa dia fataro tsara fa Ahamada izay mpianatra tsadoby dia efa hita fa négatif io moa dia lalàna avy eo kany kafa tsy maintsy laboratoire anankiray ihany no ekena ary dia rehefa niseho ihany koa zay zavatra tamin'ny Tunisie dia nanao fifampirarahana izy ireo ary nahazo dérogation nanao taratasy fitaranana ny zareo Comores 5 tsy nahazo feu vert avy amin'ny CAF izany ny confédération niady hatramin'ny farany nefa izy ireo na dia nahazo karatra mena ihany koa ary tamin'ny minitra fa enina monja dia niady hatramin'ny farany tsy nanaiky resy izy ireo resy tamin'ny elanelanisa kely dia kely rono ray fotsiny niondrika teo alohan'ny Cameroun araka zany ary dia Cameroun ifandona amin'ny Gambie any amin'ny paefadalana ny quart de finale izany ny Gambie izay efa mareny sisu ihany koa hoe misy covid positif maromaro hoaratsika kaiky izay vaovao izay mikasika ny lalao manaraka eo androany dia hitanareo ny match ny Sénégal sy Cap Vert izay araka ny teneniko taminareo teo hoe misy zavatra tsy apozona maro tamin'ity kanina ity Cap Vert maromaro izy ireo nitratra ny intoxication alimentaire mararkibo ny valo isa amin'ny ireo fédération ny Cap Vert dimy am'ireo dia mpilalao tsy nanao taratasy fangatana aloha izy ireo anemorana ny lalao saingy hiarahiarika kosa Sénégal zany manana tombony konko satria milalao miaraka amin'ny olona mivalana zany tokony maresy manana cote 1,63 zareo androany afaka milalao ianareo miaraka amin'ny live izany match ny Malawi koa azadino hiatrika ny quart de finale ao arinao zany araka zany i Gambie sy Cameroun ary ihany koa tsy adino ny match ny Burkina Faso sy Tunisie dia zao tsy tapitra akory ny lalao fa raha milalao ianareo androany mbola afaka milalao ihany koa ianareo rapitso miaraka amin'ny sport bet ny bet 261 izy ary mety aresy Côte d'Ivoire sa Égypte samy favori reo fa izay manokana manoro hevitra hoe aleo maka ny Côte d'Ivoire manana cote 2,27 zareo Angers kosa ao amin'ny Ligue 1 France dia hiatrika ny Saint-Etienne aleo maka ny Angers manana cote 2,10 izy ireo raha samy tavavoaky Angers Côte d'Ivoire manana cote 4,76 be izao isika raha iala ariary monja zany no ampedinao ka samy maresy ireo équipe reo mety ahazo ianao eninjato sy fito arivo sy efatra alina ariary sambatra izy sambateria mahazo sambatra ery iny resaka coupe d'Afrique des Nations fanjefitra teraka i Dembélé sy ny Barcelone atreto chantage io izy tsy manaiky mihitsy izy iarahantsika mahita eo ihany koa izay zavatra izay ho ampitana aminareo etona izany azadeo ny Copa del Rey izay atrehana ny quart de finale amin'ny faharoa volana febroary ho avy zao zay no hoe andeha avy hatrany atsika hiaraka amin'ny police des jeux hisarika ny loto ary amin'ny anareo ny valiny tenako amin'ity androany ity voasarika tamin'ny iraky amby folo roa ho an'ny 450 Denis 17, 37, 47, 29 tafiakatra tao anatin'ny vata fisariana tamin'iray ora 12, 10, 36, 17 ny voatsapaka tamin'ny telo ora tolakandro ho an'ny an'io talata 2, 8, 46, 14 ary ny tamin'ny dimy ora hariva 41 42, 40, 18 raha mpitso menanareo ny valiny amin'ny fitora ny fisariany 450 ny 535 niaraka tamin'ireo an'io Denis 9, 19, 1, 35, 14 ilay nofinofy amerikana ifampizarantsika malagasy na hitana ireto amin'ilay marika voasarika ireto ho an'ny an'io atalata 11, 53, 47, 30, 29 ary lay boula menamena kosa dia ny 16 vy manotrina ny vy ny azo manohana ny azo saingy ny tana amin'ray kosa no afaka mifanampy misy manateny izay fa ao anatin'izao sedra kely mahazo ny nosy malagasy izao anatin'ny fiakaran'ny rano ny loja voajanahary maro samihafa dia irahina isika malagasy ary indrindra aneo ny fifankatiavana ifanampy amin'ny fotoana rehetra zay no masaka azo natolotra ho antsika tamin'ity anio ity mirary takariva ombay mpiarovana Andriamanitra ho antsika tsirairay avy velomary tompoko